Besoin d'infos? Un Civ Radio. Tokolasy tongovavy ny fotoanany fampahalalam-baovao menanao ary ny lohateny no velabelarinay eto amin'ity atoandro ity nosamborony zandary avokoa ary ny olona rehetra izay nanenjika dalo ka nampiasa fitaovam-piadiana tany Ambatofinandrana. Tsy misy intsony ny fanomezana lalana ny fanokafana ny sekoly ambony momba ny paramédicaux hoy ny avy eo anivo ministera ny fampianarana ambony ary manamarika ny 17 taona androany ny NSTN. Alakamisy faharoapolo ny volana Jolay taona 2024 tahiry Raminjatovo no misana lafiny teknika manampy azy ao ny namana Noely Randriana Tenaina manantra ny alaba tokolasy tongovavy hitondra ny fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity obin'Andriana Barzona Njakandriana Vonsoa Michel Ralbert manantitra ny araba ho antsika rehetra ihany koa manasa antsika anaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao ary amin'izao atoandro izao. Hiatrika fanadinana fara moa ny fampianatra amin'ny alatsinainy ny hoavy izao zany hoe ny klasy famaranana no anatanteraka ny fanadinana baccalauréat io no fanadinana farany hoan'ny aty amin'ny ambaratonga ambany zany hoe io no mamarana ihany koa ny taom-pianarana 7.2 sy 7.2 hiditra amin'ny fialan-tsasatra arak'izany ny mpianatra amin'ny ambaratonga ambany. Akoatran'izay ny eny amin'ny ambaratonga ambony moa dia mbola samy ao anatin'ny fanadinana ny ankamarony na ireo zany amin'ny université tsy miankina na ihany koa ny amin'ny université mpanjakana. Ny dikan'izany moa zany rehefa volana Jolay tahaka an'izao hiditra amin'ny volana Aogositra dia misy fiatoana ihany koa ny tontolo ara-politika eto Madagasikara. Tsy eto ihany nefa no ahitana an'izany fa amin'ireo firenena maro maneran-tany izay miara-dalana amin'ny taona ho amin'ny fanabeazana sy ny fampianarana tahaka an'izao zany hoe ireo izay mandray ny vakansa ao anatin'ny fotoana ny volana Jolay sy ny Aogositra ary ny Septambra dia io volana Aogositra io no atokana ho fotoana indrindra mba hitsara ny politika zany hoe vakansa politika fa misy indray ny rentrée politika aorinan'izay mitoy ny adihevitra maro isan-karazany teto Madagasikara moa hatramin'izay hatrany amin'ny taona 2024 no nakaty dia saika tsy nisy mihitsy ity vakansa politika ity saika ho isan'andro vaklava izao no andrenesana ady la politika olana ara-politika fanionkevitra ara-politika indraindray mila hotofoka mihitsy ny malagasy mandre ny raha zava-misy eto Madagasikara fa misy fiantona ihany zany amin'ny fotoana sasantsasany fa atao anatiny izay valitaona izay dia saika nafotaka ity resaka politika ity teto Madagasikara. Isika raha teo moa rehefa tonga ny fotoana tahaka an'izay dia miditra amin'ny antsoina hoe vacances info zany hoe aorinan'ny baccalauréat dia anomboka ihany koa ny vacances info eto amin'ny radio Antsiva hiato arak'izany ny fanarana ny fandarana sehatra ho an'ny mpiaino ny fandraisana vahiny amin'ny atoandro hiato ihany koa ny flash info fa ny vaovao amin'ny 7 sy 6 ny maraina ny vaovao amin'ny 12 sy 17 minitra ireo zany no arahantsika eto amin'ny onjapeo mandritra ny fotoana izay anaovana n'izany hoe vacances info izany. Ireo mpanao gazety raha teo ihany koa dia andeha hiala sasatra vetivety ifandimby ao anatin'izany zany hoe isiany aloha ny fandaminana hiatrika ny asa satria tsy maintsy ho ampitaina ihany ny vaovao eto amin'ny radio Antsiva tsy manakana nefa zany ny fidirantsika mivantana amin'ny alalan'ny fampitana ny vaovao rehefa misy ny vaovao tokony ho ampitaina satria izay ny maha-radio événement an'ity onjapeo ity fa ny mahazatra antsika fotsiny zany ny flash info sy ny sehatra ho an'ny mpiaino ary ny fandraisana vahiny no hitsahatra ao anatin'izany fotoana izany fa ny fampitam-baovao sy ny sisa mbola hitohy hatrany. Misy lafin-javatra tokony ho ahitsy ihany koa nefa eto amin'ny fiainan'ny firenena satria tatoato dia ny tsy fandriampahalemana no tena rebe indrindra ny zava-mitranga sy ny zava-misy ary tena mampiorooro ny maro. Tsy misy tany tsy andrenesana izany tsy fandriampahalemana izany fa na fanafian-dalo na fanakanan-dalana na ihany koa fanafiana tokantrano na famonoana izany hoe ireo no mitambatra ny tsy visiny ny fandriampahalemana eto Madagasikara. Rehefa resahana moa ty resaka tsy
fandriampahalemana ity dia ao no sahiran-tsainany amin'ny hoe ahoana ny fomba fiatrehana an'izany fa mila ho alemena mihitsy ny fahefa-panjakana ao anatin'ny tony tsy fandriampahalemana itony ary tena ny dahalo mihitsy no mila manao defi na fanamby na ho an'ny mpitandro filaminana na ho an'ny tompon'andraikitra isan-karazany. Ny lafinjahatra tokony ahitsy moa dia ny hoe ahoana tokoa ny fomba fiatrehana an'izany. Misy ny mametraka ny antsoina hoe dina be, dina pokon'olona, dina etsisy aroa, saingy mbola misy olana ihany koa aterak'izany fanaovana ny dina izany eto amintsika. Mety tadin-dokanga tsy mitovy eo amina mpitandro ny filaminana sy eo anivony reto mpitantana ny dina, fa mety ihany koa dina samin'ny mpiray dina no manana olana amin'ny fampiarana an'izany dina izany. Ary ny zava-misy iainana amin'izao fotoana izao tatoato tany Akavandra, tany Ambatofinandrana, tany amin'ireo toerana maro samihafa dia saika nandrenesana asan-dalo sy ny fanafiana matetika ary ny lalam-pirenena fa fitoiny moa vao malinomaly no nitokona ireo fiara-pitady tapany atsimo nonosy iny vokatra izay tsy fisiny ny fandriampahalemana izay, satria tsy maharo ny olona ny ainy ary mifananany ihany koa nefa ny mpitandro filaminana izay nomena andraikitra mba hitandro izany filaminana izany eto anivon'ny firenena dia manahirana amin'izao fotoana miaro tena ho ratsy ny fiafarany izany raharaha izany raha toa ka tsy mandray ny andraiky ny faran'izay aingana ny ao anivon'ny mpitandro ny filaminana, satria efa manomboka mandray basy zany ny olona ary efa manomboka miditra tsikelikely amin'ny antsoina hoe ady ifanaovany samy sivily zany ny eto amintsika ny sivily resantsika dia ny vahoaka izay mitambatra sy manambatra ny heriny ifanandrina amin'ny dahalo. Ny dahalo moa izay sivily raha teo ihany koa fa anatina mpitandro filaminana izay manao an'izany asan-dahalo zany na ny asan-jiolahy eto amintsika dia raikitra tokoa ny mety ho fifandonana amin'ny fotoana sasatsasany tahaka an'izay nitranga tany Ambatofinandrana ny omaly no nandrenesantsika ny tany Ankavandra fa dia nisy ny fanarahan-dy ary dia nanapoaka basy ny fokon'olona ary tao amin'ny tanàna iray, izany hoe manaratsy endrika ao anatin'ny resaka ady samy sivily ity raharaha ity ary ahina dia ahina tokoa ny hitariny raha toa ka tsy voatandro aingana na tsy voafehy aingana izany fitandrona ny filaminana izany. Any amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny moa dia saika hoe fifanafiana amina fokotany sy ny fokotany no misy, satria ny fokotany iray miezaka mangalatra sy maka ny ombony ny fokotany iray ary dia manafika sy manao valifaty ihany koa ny fokotany iray, dia ireo zany no tena zava-doza mitranga eto amin'ny fiainan'ny firenena amin'izao fotoana izao. Mila alamina aingana moa zany rehetra izany. Ny tany Ambatofinandrana moa dia nandray fitaovam-piadiana mihitsy ny olona tany antoerana, zany hoe ny vahoaka ny fanandrina tamin'ny reto dahalo. Aiza ho aiza amin'izany kosa ny anjara toerany ny mpitandro ny filaminana fa nanaitra ihany koa nefa ny amin'ny hoe rehefa niaro tena ny vahoaka ka nanenjika ireto dahalo satria ny mpitandro ny filaminana dia velona indray ny fifanenjehana ka ny mpanenjika ny dahalo indray zany zao no ezahana ny samborina tany antoerana rehefa 30 tany hoany no voasambotra miaraka amin'ny basy amin'izao fotoana izao izay fokon'olona nanenjika ny reto dahalo reto mbola hoentsika sy hoarantsika ao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ihany moa izany rehetra izany, izany hoe efa samy mandray ny fitaovam-piadiana na ny andaniny na ny ankilany ny avy eo ny dahalo moa dia tsy mitsitsy mihitsy amin'ny fampiasana ny fitaovana mahery vaika izay mbola mampanontany tena tokoa ny hoe avy aiza ireny fitaovana mahery vaika ampiasainy ny dahalo manao ny fanafiana sy ny fangalarana omby eto amintsika ireny fa fampiasa ny mpitandro filaminana ireto fitaovam-piadiana ampiasainy ny dahalo ireto ka rehefa tsapany fokon'olona fa mahery vaika ny fanafian-dahalo dia mba mitsangana koa izy mandray fitaovam-piadiana dia eo zany no mipetraka amin'izay ny amin'ny hoe anahoana ny fiafarany. Ny tsy fandriampahalemana nefa dia tena miamitatra etsy sisy eroa tahaka mitranga teny amin'ny lalam-pirenena fahafito fa na dia nisy aza ny zandary izay mpitari-dalana izay mpanokatra ny lalana ho an'ny taxibrosy dia mbola notafiana ny taxibrosy ary vakinandositra ihany koa ireo mpitandro filaminana izay natao ho tandroka arom-vozona amin'ny fiarovana ny ain'ny olona sy ny fananany tahaka ireny voaroba avokoa ny rehetra ka nampitaraina ny mpitondra ativa ka nampitsarana izy ireo ihany koa ny asany hatramin'ny omaly mba ho ampahafantarana anireto tompon'andraikitra ny fitandrona ny filaminana ireto ho tonga hatraiza tokoa izao fitandrona ny filaminana eto amintsika izao raha ny aty an-tanan-dehibe nefa no resahana dia miravoravo tanana ihany koa ny olona
mifampitazana fotsiny ihany fa na dia amin'ny fitorariva azy etsy Talimena no misy manapakatendan'olona dia tazan'ny rehetra fotsiny izany satria tsy misy afaka miditra an-tsehatra ny mpitandro ny filaminana raha teo ihany koa moa tsy dia tena hita loatra ao anatin'izay fivezivezena eto an-tanan-dehibe izay ny taoloha kely saika ireo tranombarotra mpamongady no niarana izany fanafiana izany isaky ny sabotsy amin'ny Aninora Rivanoany no tena isiny izany raha ny fomba fijery azy izany hoe efa voamariky ny jiolahy tokoa ny fombafomba rehetra arahana ho an'ireto mpamongady ireto dia ahoana no tsy afahana mametraka ny paikady hiatrehana an'izany filaminana izany mba hitandrona ihany koa sy ametrahana velam-pandrika ho an'ireto jiolahy izay manao ny asa fampiroroana sy ny asa fanafiana eto amintsika ireto everitsika fa tokony ho jerena akaiky itony resaka asan-dahalo sy ny asan-jiolahy itony mba hipetrahany fandriampahalemana maharitra eto amin'ity firenena ity ajatina randre amin'saina hoarantsika eo ihany moa ny vaovao mahakasika an'izay rehefa avy eo fa hitolo itsika amin'ny fampalalam-baovao samihafa ny vaovao manaraka izay hoentintsika dia mahakasika ny tontolo ny fampianarana eny amin'ny ambaratonga ambony ary mbola hoarantsika eo ihany koa izay fa andeha aloha isika ary anaraka ny vaovao samihafa miresaka ny fanamboaran-dalana aloha isika mialohany anarantsika izany satria dia mbola mitohana dia mitohana tokoa ny fifamoivoizana lany avokoa ny namana mpanao gazety amin'izao fotoana izao rehefa tonga dia hoarantsika eo ihany ny fampalalam-baovao mahakasika azy ireny ajatina randre amin'saina ratsy ny lalana amin'ireo komuna manodidina ny distrika Moramanga raha nambara ny solombavam-bahoaka ka io ny ompana ny tetikasa ampandrosoana amin'ny alalan'ny famatsimbola ho an'ny CLD anamorana ny famoahana ny vokatra sy ny fivezivezen'ny mponina izany raha nambara ny député Charles Randriamahefa toy izao ny fanazavana hoetiny momba izay ka ny lalana zany misy axe anankiefatra izy makany lakato potika tanteraka mbariny tetezana tsy tezana sasantsasany ohatr'izay koa makany mangarivotra be prince miala eo andrika ratsy be misy commune anaky 3-4 amin'ny lalana iny dia ratsy be ny lalana dia ohatr'izay koa makany mandeha lasa dia makany firenana commune daholo eo makany firenana moa dia efa tena ratsy tanteraka efa mantaona ny maro mihitsy dia zay zany ny lalana hitanay hoe anavotana le vahoaka any amin'ny famoaham-bokatra indrindra rehefa misy marary fitaterana ny olona zay avy any amin'ireny toeran'ireny mba tsy hijaly ny olona satria bloqué ihany ny vokatra fa tokony androso le faritra satria bidabe ny condition ataony ohatra zao ametraka pylône zay dia mila lalana ametraka zavatra zay projet rehetrarehetra dia taky an'izay dia tsy tanteraka ny fanaovana sekoly fanaovana hôpitaly amin'ny aratsiny lalana dia zay mieritreritra hoe rehefa tanteraka zay moramora ny fampidirana ny projet rehetra mikasika ny fampandrosoana fa ny fividianana fitaovana goavana araka izany no isan'ny fanapahan-kevitra noraisina avy amin'ny famatsimbola CLD ao anatin'izany distrika Moramanga izany raha ny fanampanazavana raha tsika tahaka izao CLD zany tamin'ny tondasa moa zany dia nanaraka an'izay instruction nameny ny ministera ny finance ny zahay tamin'ny filohan'ny CLD sy ny membre rehetra fa amin'ity zany ny eritreritra zay hoe hividy engin fanaovan-dalana ary efa nidresana tamin'ny ministra ny finance teolola izy ary efa nekeny satria malalaka nareo izy izany ny eritreritra zany zay fa hividy tractopelle hividy compacteur dia hividy reny chambrone zany hoe zavatra fitaovana ilaina amin'ny fanaovan-dalana satria irantsika malala fa ny commune dia tsy tafiditra matetika amin'ny teti-bola ny ministère sy vaventy dia eritreretinay zany fa rehefa azonay ny fitaovana ny olona hitondra azy efa vonona dia ny gazoil no tadiavinay amin'izay fotoana izay dia afaka manao ny lalany ratsy rehetrarehetra zay amin'izay fotoana izay ary zay manao ny programme mametraka commission zay dia zay no hitantana le engin zay manao lalana satria ny problème
tsy sintsony kosa ny fanomezana alalana ny fanokafana fampianarana momba ny mpitsapo-panampy na ny paramedicaux raha nambarany eo anivy ny ministera ny fampianarana ambony ho fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana no antony izany nandraisana fanapa-kevitra izany nisy moa ny komity manokana ny vory omaly namoaka ny fanapa-kevitra momba izay ny tale général ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana sientifika ny professora Randrianambinina Blanchard no mitondra ny fanazavana. Le natao omaly moa zany dia février ny membre ny CRFM na le ataontsika hoe commission de référence pour la formation médecine izay ifandrombonany ireo doyen de la faculté anakenina dia tao ny président ny ordre des infirmiers sy ny ordre des sages-femmes dia misy an'ireo tompon'andraikitra ao ministère fampianaran'ambaratonga ambony ary tao koa zany ny solotena ny ministère ny fahasalamam-bahoaka rehefa nandinika moa zany ny ampivory amin'le amarony ny sekoly mikasika an'leto paramède reto dia nanapa-kevitra fa omaly zany ny fandinihana le dossier farany mikasika an'le paramède dia manomboka sao tsy mandray dossier tsony ny antony ozy za teo tsika mijery an'le aty amin'ny fampianarana ambaratonga ambony dia mijery an'le kalitao amin'izay resaka fampianarana zay ary tsy akory hoe manambany an'le domaine anankidimy hafa zany satria rehefa niditra tamin'le système LMD ny ministère dia misy an'le domaine anankena no faritany ao ny science et technologie, science de la société, science de l'éducation, science de l'ingénieur ary lettres sciences humaines ny science de la santé dia indrindra no metrana ny CRFM zay mangataka kasika ny science de la santé dia tsy maintsy mandalo amin'ny CRFM io aloha mahazo ny zay vao makany amin'le commission nationale dia ny commission nationale d'habilitation no manday fanapa-kevitra hoe afanokafana an'le sekoly dia ministère moa zany ny atao ministère dia mamoaka an'le arrêté d'habilitation ka saropady zany an'le science de la santé zay satria hain'olona no lalovina dia zay nahatonga ny membre ny CRFM zany nandray fanapa-kevitra hoe aleo mihitsy aloha zany hijanona amin'izay ny science de la santé fa aleo amintsika miteny izao 7:70 fampianarana nahazo ny fahafahana mampianatra sy manao izay fampianarana momba mpitsabo mpanampy izay idina eny fotony ihany koa nefa ny eo anivon'ny ministera anaramaso ny kalitaon'ny fampianarana ho an'ireo sekoly izay efa misy amin'izao fotoana izao raha ny toy ny fanazavana arahantsika toy izao ny offre de formation aloha zany satria azadinareo fa ny offre de formation ny no habilitena fa tsy ny école tsy ny école no zafady fa sao dia mieritreritra ny sasany hoe manana sekoly eto izy zany offre de formation habilité dia indray no batainy makany amin'ny toerana hafa tsy zay mihitsy amin'ireo efa misy tsy tonga dia zay aloha zany ny atao le araka nyteneniko teo fa rehefa isy le fidinany tsy hoe andeha fampitahorana tsy zay mihitsy ny tanjona antsika fa mba hanatsaran'izay kalitao zay mba ho tsara mivoaka amin'ireny sekoly reny ho jerena izy reny dia raha misy tsy mety dia tsy maintsy omena recommandation izy no teny vahiny tenena hoe reto amboary reto jereva dia omena fotoana indray izy anarenana an'izay dia zay ny tena antony mahatonga an'le hoe aleo asiana fidinana an'izay mijery an'ireo sekoly ireo efa nisy ihany efa nanomboka ihany tsika tamin'ny taona latra fa zao zany tsika no andeha hanoen'le izy ao anatin'izay tontolo ny fampianarana ambony izay hatrany manamarika ny fahadimy amby roapolo taona ny siny ny INSTN na ny fitoeram-pampianarana ambony ny science momba ny teknolojia nucléaire zany fantatra ny rehetra moa ny professeur Rawelina Andriambololona namorona izany ivitoerana izany tao anatin'ny 70 taona no nezahana nametrahana ity ivitoeram-pampianarana ity ao anatin'ny antsoina hoe fampianarana ny fampiarana ny énergie nucléaire amin'ny endriny hitantsika azy ankehitriny ny 3 septembre 2017 no
nivoaka ny didim-panjakana manorina ny INSTN eto Madagasikara. Ny profesora Raoelina Andriambolona moa zany araka ny afantarantsika azy no angatinanana sy vinahitana ity toeram-pikarohana ity. Isan'ny sehatra iray mitana toerana lehibe eto amin'ny firenena ny fikarohana avoaka ao anatin'izany. Tamin'ny fanamariana ny 20 taona nisin'ny INSTN dia nisy ny laboratoire vaovao natsangana, nisy ihany koa ny famoahana ireo mpianatra sy ny famondrana ny fitantanana izany ivitoerana izany amin'ny tale jeneraly vaovao ny profesora Rajobelson Joel. Vitsy ny malagasy tena mbola mahafantatra ity ivitoeram-pampianarana ity hatrany ampiandohana, hoy ny profesora Rajobelson Joel nandritra ny lahateny nataony, kanefa dia zava-dehibe eto amin'ny firenena no atao ao anatin'izany ivitoeram-pampianarana izany amin'ny alalan'ireo laboratoire samihafa hitsirihana ny lafiny mahakasika izay teknolojia nucléaire izay ny ampahany amin'ny lahateny teny frantsay nataony no aratsika momba izay. Anisan'ny olana voalohany any mpianatra ngamba eo zany voalohany indrindra le tsy ont attiré l'attention de plusieurs compagnies minières étrangères et cela a entraîné à partir de 2006 une véritable ruée d'une quinzaine de compagnies minières étrangères pour la prospection de l'uranium et de ses dérivés, et dont fait partie le QMM et Ambatouvi. Mais la jeunesse de ce phénomène est quasi inconnue du public. Un dernier exemple, lors de l'implantation des 700 forages dans le Grand Sud, plusieurs d'entre eux se sont révélés négatifs en raison de leur salinité excessive. Ils étaient plus salés que l'eau de mer. Et malgré des études hydrogéologiques préliminaires faites dans les normes, le mystère est resté non élucidé pendant plusieurs décades. Puis après, l'INSTN est venu avec sa technologie nucléaire, combinée aux techniques hydrogéologiques conventionnelles, et a pu prouver que cette salinité exceptionnelle était liée au phénomène tectonique le long des lignes de cisaillement dans le sud. Il en est résulté que ces résultats ont conduit le bureau d'études en charge des travaux à revoir son programme d'adduction en eau potable. Mbola maro nefa ireo orinasa lehibe eto amintsika no tsy malala ny tena fanofanana azon'ireo mpianatra avy eo amin'ny INSTN. Hoy ny mpianatra androany ny sehatry ny fitsaboana sy ny fitrandrahana arenakibony tany dia tena isan'ny mila ireto mpianatra ireto ao anatin'izao fanamariana ny 20 taona izao dia isan'ny ezaka atao. Hoy ny mpianatra ny ampitombo ny fahalalany ny daholobe amin'ny ankapobeny indrindra ireo orinasa ihany koa ny momba ny fampianarana sy ny fahaiza-manao ny reto mpianatra mivoaka avao amin'ny INSTN ireto rakoto vaoko l'hôtel Edison. Filohan'ny fikambanan'ny mpianatra eo anivon'ny INSTN no miresaka momba izay. Anisan'ny olana voalohany any mpianatra ngamba eo zany voalohany indrindra le tsy fahafantarana satria BTP zao ny société na ny orinasa mampiasa source rayonnement eto Madagasikara nefa tsy mahafantatra akory zareo ny mahakasika ny utilité ny radioprotectionniste. Zay zao anisan'ny olana voalohany. Eo koa anisan'izay ny fanaovana tsinitsinina satria zany BTP mihitsy ny toerana zany ahitana zay hoe manao tsinitsinina zay resaka radioprotection zay. Raha Madagasikara zany BTP ny asa afaka ataony le mpianatra tafavoaka ato amin'ny INSTN. Raha tsy teny fotsiny any amin'ny domaine médical amin'ireny ohatra hoe hôpitaly mampiasa manana centre d'imagerie médicale, manana radio rehefa fanaovana radio, scanner. Koa raha mbola amin'ny domaine médical zany eo resaka radiothérapie, resaka traitement na cancer zany. Dia eo koa any amin'ny domaine industriel. Raha any amin'ny industriel izy eo misy an'le sehatriny radiographie industrielle, resaka fitarafana any amin'ny industriel zany. Resiko exemple hoe any amin'ny reny fijerena qualité na soudure amin'ireny pipeline mpitondra pétrole reny. Dia eo koa any amin'ny resaka exploitation minier, ohatra fotsiny QMM sy Ambatouvi, satria QMM sy Ambatouvi zao mampiasa source nucléaire zareo. Dia le source nucléaire ampiasana iny nefa
mimettre zay rayonnement ionisant zay dia andraikitry ny olona manana fahaizana manokana eo amin'ny sehatry ny radioprotection zany mahafantatra zay fiarovana apetraka amin'ireo sehatra mampiasa source rayonnement ionisant ireo. Fa nametraka fitoriana ny tarika rosy rehefa voaprofin'izy ireo fa tsy avy aminy noho niteraka ny fahamaizan'ireo fitaovan'ny tarika tetsy amin'ny kianjan'ny kanto. Nanamafy noho izany ny tarika rosy fa tena ninina nodorana ireo fitaovana ireo. Na izany aza nefa dia efa nampitomboana avroenty tamin'ireo teo aloha ny toerana ahafahana milanonana etsy amin'ny kianjan'ny kanto. Efa maro ireo fitaovana no efa voasolo no ny tolo-tanana nataon'ireo namana. Manazava momba izay Andriamatoa Rasy manana Paul Berge na Irosy. Zay manokana moa dia mbola miandry satria tonga teo police scientifique nanao prélèvement ny zavatra nitranga teo fanampana fanazavana fotsiny angamba hoe tamin'ny may le semi-remorque le renirano kely courdeau kely aorinao mirehitra mihitsy mirehitra ny tapony rehetra hoanay zany hoe mazava fa tsy zavatra fananina le izy fa tsy hoe accident fa miandry conclusion zay zara teo koa moa zany vao mametraka plainte amizay satria me mazava zay koa mako mba nikaroko aina aloha sao dia mba hoe misy avy aty aminay na mba misy faute-nay na court circuit na accident ohatra fa tena tsisy dia zay vao nametraka plainte fa tsy zay ngamba ny tiako asongadina manararoatra fandalovanareo média misaotra anareo rehetra aloha tamin'ny fankahirezana sy ny fampitanany vaovao fa ny tenako manokana dia fa na lehibe azonay avy roa eniny ato amin'ny kianjan'ny kanto rehefa miverina ny activité anay androany zao hitanareo tsara tonga eto anao zao dia mahita fa na lehibe azonay avy roa eniny teo ny toerana mba hifankahirezana aloha ary ny zay simba azona amboarina dia efa manamboatra zay misy namana moa na avy any Dilambato na avy eto toerana efa nanolo tanana zany satria ny misy zavatra tsy azo amboariny fa namafisam-peo avy any Allemagne ataony tato aminay so avy zay hoe raha tianareo le tarika raha tianareo le asa ataon'le association satria mampianatra olona zay ato fa tsy hoe mitady ny matériel ny anay ny tena zava-dehibe aminay zany dia efa mba betsaka moa zany no manolo tanana hoe anolo an'izay simba zany ho atsika piti rosy fotsiny sy olona tsotra tia namana dia isaka ny zoma atsika ato tsy miova isaka ny zoma ato misokatra ny toerana ho an'izay tianao zavatra ato na hitsangatsangana na hanomana zavatra na tsisy ninona raha tonga ato anao zany efa tsy hitanao tsony ny zavatra mahita ato. Fa mahatratra 400 isan'andro ny lozam-pifamoivoizana mitranga eto Andrenivohitra hoy ny avy eo anivon'ny Sapandrara misahana manokana ny fanaramaso ny lozam-pifamoivoizana na ny BAC eo anivon'ny polisy pirenena ny fiarakodia kodiarandro na ny moto moa nahafantarany rehetra azy dia isan'ny miteraka loza matetika ao anatin'izay akoatra izay ny lalana tery ny mpandeha tongotra ary ny fisian'ny fiara fitaterana izay miteraka loza matetika ihany koa no isan'ny nambara fa hitrangana izany loza efa mahatratra ampolony isan'andro izay ny eny anivon'ireo sekoly fampianarana mitondra fiara izay misy ny fampianarana mitondra moto ihany koa nefa dia manamarika fa tena ilaina ny fahazona lalana hitondra ny moto mba ahafahana manaja ny lalàna amin'ny fifamoivoizana toy izao ny ambara ny tompon'andraikitra iray nanaovana fanadihadiana momba izay fandraisam-peo ny mialy Ravalonjoary. Permis zany le moto moa be mpitondrana tômôbila lalàna ny raha feno 12 taona le olona dia afaka maka permis izy dia ihany fa tsy ihany dia fampianatra azy tsara zay mahay izy dia manao fanadinana afaka fanadinana rahatalàna izy dia mahazo permis moto dia ino ohatran'ny accident rehetrarehetra ihany misy manao tsinitsinina n'le code de la route moa misy manao kototoa eny amin'ny any eny fa fampianarana aty aminay raha hoe miainga aty ka manara-dalàna tsara le olona tsy tokony hisy le accident ny aka permis izy aloha raha ohatra mahana moto moto moins de 40 cc tsy mila permis plus de 40 cc zany dia efa tokony hanana permis A prime izy le scooter kely reny zany afaka mitondra andreny izy na tsisy permis plus de 40 cc zany dia efa tokony hanana permis A prime izy dia permis A moa plus de 150 cc izy le mitsofotsofoka misy miakara trottoir tsy azo atao daholo zany le moto zany rehefa mahita tômôbila mijanona izy dia tokony mba hiahoatra kely ihany koa izy raha mitondra moto satria mety misy antony tômôbila iny matoa mijanona akavanana tsy azo atao mihitsy zany fisokonana aty amin'ny akavanana zany manaraka embouteillage indray mety misy olona mipita amin'ireny embouteillage eny eny tsepatsepan'ireny tômôbila ireny le moto nefa mitsofoka dia mety créer accident koa zay zavatra zay
any amin'ny distrika Nambady Finandrahana faritra Amorona Manikosa indray Obinandriana Barjona dia ny any an-toerana no mitaintaina indray zany akoatra ny asandalo amin'izao fotoana izao mbola mitohy isan'andro ny asandalo satria ny farana ny opération nataon'ny miaramila zandary polisy nitambatra tao anatin'ny volana vitsivitsy. Nandritra ny bilan zany nataon'ny mpitandron'ny filaminana nanao ny opération dia voalaza fa basy vita gasy hatramina 20 na 30 izay no tratra tao anatin'izay fa rehefa natao anefa ny fanadiadiana tany an-toerana dia ampitaka ny nazahoana ireo basy ireo satria rehefa nanjaka ny asandalo saika isan'andro ao tapo-tanàna Nambady Finandrahana sy ny commune manodidina dia noentany ny lehibe ny distrika sy ny commandant de compagnie ny zandary navorina ny olona ny hoe mampiasa basy na basy vita gasy fa azonareo ampiasaina io satria tsy voaefa na mpitandro filaminana ny fanendrehana an'ireo dahalo noho izany ho an'izay mahita na manana basy dia afaka mampiasa izany fa ny fampiasana azy io anefa dia tsy azo ampiasaina eny ivelan'ny trano izany eo anatin'ny trano raha sanatriavana misy manafika no afaka mampiasa ny basy izay manana dia nampiasaina moa izy io amin'izao fotoana izao nefa dia norofina avokoa ny basy rehetra ho an'izay nampiasa no samborina ny tompony sy ny nampiasa azy amin'izao fotoana izao efa nisy ny voasambotra ary efa nisy ihany koa no nampidirina any amin'ny fonja any Ambady Finandrahana taorian'ny fiakarana fonja ao Ambositra renivohitra taorian'ny akarana teo anivon'ny fampanoavan'ny fitsarana velom-panontaniana ny mponina amin'ny hoe ny tompony andraiky mpanjakana mihitsy ny solotena mpanjakana lehibe ny distrika no mampiresika amin'ny fampiasana basy taty aoriana indray dia noenjehana ireo izay nampiasa basy ny mpanao gazety avy any an-toerana Jesy Belaolao no mitatitra ny vaovao. Rehefa tao amin'ny volana janoary teo na febroary teo dia rehefa tsy nahavita niaro ny olona ntsony ny fanjakana dia zao zavatra nisy no tenenina ny vahoaka tany hoitiny hoe zay manana basy mampiasa tediava ianareo inona moty izy basy gasy raha mahita nareo dia mba ho tapenanay ny masonay ny chef de district ny tety Fokotany fivorianany tany amin'ny any ao Ngiara Kotomanga Martin anisan'ny sénateur Ray Aman-dreny benay tangalamenanay ao Ambady Finandrahana ao anisany nanatrika ny fivoriana tao ny olona tany Andrahalagna ny tenenana an'izany niaraka tao amin'ny mponina tao ny mponina tao Tetikangana tao ny mponina tany Mahavanina misy vavolombelona daholo ny tenena hoe mampiasa basy nareo fa izao no fepetra tsy mahazo mampiasa an'io basy io nareo ao velan'ny tanàna nareo ary tsy mahazo manao an'io nareo raha tsy mandeha makany amin'iny moa ty manaradia miaraka aminay dia mba nangingina raha andahalo tao dia mba afaka niaro ny olona chef de district ve no miteny aminao ka ny commandant de compagnie ve no miteny aminao ka rehefa taty afara nirongatra be ny basy tany ngamba ny rahatsika nahalala le fanafihana an'ilay tao amin'ny 9 juin zoma 9 juin io tadidiko tsara satria nanao fety ny sekoloko tany Ambady Finandrahana dia rava ny fety fa tiatoka no azo satria lasa namonjy ny fatin'izy telo lahy le maty tany le olona le tomobile tao amin'le camion dia io le faty io zany very tany koa polisy anankitelo handeha mba hiescorte an'ilay mpividy vokatra any ambanivohitra sy hijery ny mpivarodamba sy mpivarotreta madinika any ambanivohitra zany dia voatifitra ny anankiray maty ny ina moa ty ny olona telo naratra angamba ny anankitelo sa efatra nivadika le tomobile zava-doza no nitranga tao Ambady Finandrahana ny fety nataonay fa tiatoka raindavaka no azon'ny Rabelaolao satria ny olona tsy nisy nanao fety tsony rava ny kermesy ny vola efa naloha inona ny zavatra nitranga navoro daholo indray le olona nytenena hoe manao basy gasy akehitriny dia misamborona dia misy nalefa migadra any Ambrositra amin'izao fotoana zao dia nanontany any chef de district izaho mihitsy nanontany any chef de district nanahoana satria nitaraina taty amiko Ngiara Kotomanga Martin mifampiresaka izahay tena raharaha fa nivadihin'ny olona satria tsy hita tsony zay anaovana ny resaka fandriampahalemana ty nivadihan'ny olona indray ny vahoaka nivadihan'ny commandant de compagnie nivadihan'ny chef de district dia nilazany hoe rehefa nanontaniana izy hoe aiza ny taratasy milaza fa fanaovantsika sonia fa hoe mahazo mampiasa basy gasy anareo satria io nibaika avy aty ambony milaza fa izao dia hoe ka anao ve nanao fivoriana tao amin'izany reo olona Ray Aman-dreny sy anareo ny teneninareo an'izany ve zany adala
tsy alala hiaro ny tenany hanaonao foagna ka ampiasan'izany profon'izany zany hitako ary tsy zay reraka ny basigasy miparitaka agny am'izao hoe roapolo izy mihazo teo misy migadra voafitaka ny olona ka za manaitra anareo mpitondra fanjakana zao ro tenikeo aminareo mpitondra fanjakana rehefa tsy voafeny re tompoko ny circonscription esany de tokony alana izy aloha zava-doza ankety mitranga agnambaty manao ankety anareo fa za rabe lalao no miteny amina ataovy ny ankety agnambaty finandrahana ny filazana hoe mampiasa basigasy isan'alina tsisy hisonitra ny tension tagna masera nge fa nisy vehivavy maty masera no ny fanafihana teo akaiky ny masera na eny pobasy maty e ro volana lasa angamba nizay raha tsy diso a le raha matoa efa somary efa reradereka efa zokonjokony ihany azo antanina izany ary tsy vitan'izay ny basy ampiasan'ny dahalo fa misy an'izany basy sonoa zany hono ny fanafihana amin'izao fotoana izao eo atapy-tanàna ambady finandrahana mihitsy rehefa ny farana ny opération na mbola atao anatin'ny opération fa ny akamaroany izay fanafihan-dalo izay dia tsaika manakaiky ny tombon'ny zandary roanjato metatra miala amin'ny peloton'ny zandary no nisy fanafihana ora roa taorinan'ny fanafihana vao tonga ny zandary tao amin'ilay tanàna notafihana tao amin'ilay trano nisy nanafika kanefa naharitra ora iray ireo adalo sy ny pobasy tamin'izany fotoana izany torak'izany ihany koa ny omby izay nampidirana fourrière tao amin'ny tombon'ny zandary dia mbola sahan'ny dalo ihany no nanafika sy nakan'ireo omby ireo omby misy roapolo latsaka teo eo ka tany amina tanànan'olona rehefa narahana ny dian'omby ny taondray no nanaovan'ny zandary ankety sy famitorana kanefa tao amin'ny tombon'izy ireo no nivoaka izany omby nampidirana fourrière mbola nalainy ny dalo izany indray ny fitantarany rabelaolao tapitra zany zao teo a mbola nazo vaovao avy any aho zany fa tapitra le opération tany le fampandria tany zany nataon'ny fitondram-panjakana de voalasa lay mpampandry tany de fa nikorotana sahady de fa fanafihana indray zany zao tao tapy-tanàna ambaty finandrahana tao amin'ny quartier atao hoe atsinanan'ny vazazy quartier misy anay na ambatolahy zany amin'izao fotoana zao zany dia tao amin'ny latsinainy teo a dia nidiran'ny zareo koa de mba afaka niariterina ihany ny olona kanefa ny dahalo a miaraka amin'ny fitaovabe dinara isan-karazany ny zava-misy a ny polisy sy ny gendarme de efa somary asa na tsy maharaka ny zava-misy na tsy mandray andraikitra fa ny zavatra misy aloha dia tsy atahoran'ny dahalo fa rehefa nireny votry ny distrika zany zay misy polisy misy gendarme ary ny zavatra tiana anankiray raha atao herinandro tao alohany io raha mbola tany reo mpampandry tany reo de misy ny tao amin'le quartier-nay ihany zany atao hoe monsieur Edmond zay mpampianatra avy any vary nitafihin'ny gendarme ny dahalo tao mbola teo reo mpampandry tany reo afaka adiny ray taty oriana vao zay vao tonga reo mpampandry tany reo kanefa ny zavatra ho tapy-tanàna ambady finandrahana de nroahany zareo le mpampandry tany hoa andehanana reo mandeha fa tsy mila nareo tsony zahay satria nahoana izahay ny navelanareo ino moa ty hiady tao amin'ny anina teto misy zavatra manahirana be any amin'ity district ambady finandrahana ty tao anatin'ny ray taona manko zay dia tonga tany ny dahalo zany zay rehefa niova ny fibaikoana ny gendarmerie tao ambady finandrahana dia na nyrongatra be ny dahalo tao za tsy miteny hoe le be ny gendarmerie manao dahalo ny commandant ny compagnie fa hatro amina tongavan'le rangah io dia nyrongatra tsisy toy zany ny dahalo tany ambady finandrahana efa nisy fiterainana nandeha be deaibe tany efa nisy fitarainana nataon'ny vahoaka tany efa nisy filazana tany amin'ny commandant ny gendarmerie tany efa nisy ny filazana tany amin'ny ministre ny gendarmerie amin'izao fotoana zao any ny secrétaire général ny gendarmerie efa nisy ny fitarainana nataon'ny olona fa sody mba tokony hojerena manokana ty ambady finandrahana ty fa efa tsy mety itsony tsy mifampatoky tsony ny mpitandro ny filaminana sy ny zandary inona moa ny zavatra nisy tany ambady finandrahana taloha tao amin'ny volana tao amin'ny hery taona sy songa manizay raha tsy diso na 5 teo efa tafiditra tao anatin'ny kany gendarme natao fourrière tao ny omby azo tany amin'ny dahalo
eo amin'ny devant-trany bureau-ny gendarmeria dia mbola azo ny dahaly tao ihany dia tsy voalaza tsy afaka ny atsokokany tao amin'ny gendarmerie ao anaty kan zany nidiran'ny dahalo azany dahalo nina mo ty e ny omby tao anaty kan dia very ny omby dia fokotany anankiray miala atao hoe 3 kilometre 2 kilometre eo amin'le toerana no natao hoe nahaverezan'le dia raha very teo le dia zany dia io no voakotabany gendarme sy ny gendarme hoe nakaizany io mifavery teto aminareo ny dia raha hita tao amin'le fokotany atao hoe tetikangana zay le izy raha hita teo nge le izy dia tonga dia fantatrotronao ity e ary raha very teo tsy maintsy hita satria tsy omby ray na roa fomby enina amby folo angamba nize raha tsy diso no very tao amin'ny fotoana io dia tsy vitan'izay ihany ko fa nisy fanafina maromaro koa tao ambady finandrahana zay nahafaty an'ilay dalala zay miala eo amin'ny 200 mètres miala ny peloton mobile tsy vitan'izay ihany koa dia maty iny tsy nisy ninina dia tao roan'izay koa dia nisy fanafina anankiray nitapy-tanany nambady finandrana ihany teneny koa ampahany fitantarany ny namana rabelalao amin'ny zava-misy tany ambady finandrano zay tsarotsika obinandranina barjaona ilay camion andeha amonjy tsena no notafiany daly teny an-dalana kanefa nisy polisy 3 lahy nitondra basy kalasnikov tao anatiny polisy iray no maty tamin'ilay fanafiana satria nivadika ny camion rehefa tratra tanatina embuscade ny kalashnikov 3 no nokarohan'ireo miaramila nanao ny opération taty aorina kanefa tsy hita ireo basy kalasnikov 3 ireo fa ilay basy artisanal teny am-pelatana ny isa-tokantrano misy hatramin'ny 3 izay no nalaina dia nanaovana bilan ny asa vita ny opération raha atao ny famitinana tsotsotra lafim-bavao ara-toekarena kosa indray mbola tsy manana politika pampandrosoana ho an'ny fandrarany Madagasikara izay no antony nanaovan'ny toeram-pampianarana Eli toeram-pampianarana teny anglisy sy ny fandaharana asa antsoina hoe Startup Madagasikara ao anatina sehatra asa fandrarana entina anairana ireo sehatra samihafa misy ao anatin'ny tontolon'ny fandrarana izay anairana ny tambazotra ny mpiara-miombonantoka anairana ny tambazotra ny mpandrara anairana ny tambazotra rehetra miasa sy misehatra ao anatin'ny paikady eto atoerana ny tambazotra mpampianarana mikasika ny famatsim-bola ny tetikasa sy ny fandarana asa mitondra ny anarana hoe Startup Madagasikara dia isan'ny ikatsahana izay fampandrosoana ny tontolon'ny toekarena izay raha ny fanazavana hoentin'ny tale général ny Eli Njaka Rajonarson eo amin'ny fandraisam-peony miora andriam-panomezatsoa Eritreretintsika ka 80% any amin'ny monde rural ingénieur zato isa-taona mivoaka ina kasy nefa tsy mbola tafavoaka foana tsika dia mila fomba fieritseritra hafa mihitsy zany le izy hoe misy stratégie vaovao tokony apetraka dia zay ao anatin'le Startup Madagasikara tiana hipetraka koa zay zavatra zay hoe tsy voatery zay efa nieritreretina hatramin'izay foana no atao fa aleo tsika mba maka toerana maizy azy atsika zany au niveau de l'économie régionale sy mondiale ka tsika tsy voatery million de dollars fa minna raha midina ambanimbany nareo dia mba mahazo koa le olona manana porteur de projet ambanimbany zany dia dikan'izay zany tsy hoe zay akory ny ame financement zay mivaly tenyle fanontaniana dia ny secteur prioritaire tena secteur prioritaire aminay dia agribusiness satria tonga dia mivandravandra be le izy araka teneniko teo 80% tatsaha zato isa-taona mahery ingénieur eo dia zay zany mijerena hoe mba zavatra azo iformena formateur hafa dia ho repliquena any amin'ny toerana hafa koa le izy ao anatin'le mois teo zay le formation pratique sy théorique fa rehefa aveo zany misy 3 mois d'accompagnement gratuit mentoring ozy izy tsika zay impliquena ny entrepreneur malagasy ao anatiny mba hanorevitra la incubena zany mba tanteraka araka ny tokony ho izy an'le tetikasany
ny toeram-pampianarana teny anglisy elimo dia manana mpianatra hatrany amin'ny 700 ny fandarana sa startup kosa dia natao anairana sy istonana ny sehatra rehetra mba hitondra tetikasa amina sehatra samihafa ny mpikaroka ireo efa any amin'ny toeram-pampianarana ambony ny eo ihany koa ireo amin'ny sehatra ny matianina ny tanora ary indrindra mety ny tsy hanasa ihany koa ny toy ny fanazavana no arahantsika toy izao sandarana hatramin'ny voalohany taona ka hatramin'ny farany juin tsika premier semestre zany a de 1800 ny nanaraka formation zany hoe hitantsika amin'izay zany fa be da be le finiavan'le malagasy anaraka n'le teny anglisy dia ao anatin'le fanavaozana entana zao koa dia misy an'itya fidirana tsehatra amin'ny resaka fandrarana entrepreneuriat na entrepreneurship ozy izy ny teny anglisy zany zay le zava-baovao entiny amin'ny fomba fijery anglophone zany hoe inona moa le fomba fijery anglophone fa hoe rehefa mianatra zavatra dia zay ilaina ihany no ianarana ary amin'ny fomba pratika nanaovana an'izany ao anatin'ny fotoana fohy ohatr'izay nefa ny fomba fiasan'entana tamin'ny fampianarana langue étrangère nampalazan'ny elio hoe ao anatin'ny fotoana fohy zany dia mahay miteny ny mpianatra dia ohatran'izay koa zany ny tondrana amin'ity ny antony dia hoe mba te handray anjara zany ny elia ao anatin'ny fampandrosoana ara économique Madagascar dia zay ny antony nanaovana n'ity hoe start-up Madagascar ity start-up décollage économique de Madagascar zany tiana andraisana anjara dia zany rehetrarehetra zany tsy maintsy arahana miasa amin'ny fitondram-panjakana dia efa misy fifanaraha-piara-miasa osoniavana miaraka amin'ny MIDSP miaraka amin'ny ministre Nourdine Sabani zany isan'ny andray anjara amin'ny etsika momba ny asa sy ny fandraharana atao etsy amin'ny lapan'ny tanàna manomboka raha-pitsimo ny start-up Madagascar Falafim-baovao hafa kosa ampiatra ny sazy enjana ho an'ny ligina nalamanga ny fédération malagasy ny taranja baolina lavalava raha toka mikiry anatanteraka ny fifaninanana amin'ny alahady izao ny ligra ny nambatra ny sekretera général ny fédération ny taranja baolina lavalava fandikan-dalàna ny fanatanterahana izany satria tsy nahazo alalana avy amin'ny fédération izay rafitra ambonin'ny ligy misy ny rafitra tsy maintsy arahana rehefa misy ny lalao tanterahana kanefa tsy nanaraka izany ny filohan'ny ligina nalamanga manazava momba izay Andriamatoa Rakoto Artina Mamy Aga sekretera général ny fédération malagasy ny taranja baolina lavalava misy ny convention 30 mars dia nisy ny convention 30 mars dia 2 avril dia manitsakitsahana zany convention 30 mars zany izay nanaovana conférence de presse teto iarahan'ny section rehetrarehetra président fédération sy ny filohan'ny ligina nalamanga teto nanaovana point de presse tamin'izay mofanany any point de presse sa conférence de presse dia vozoma zay dia nilady dia fa ravana indray zay mbola niandry ihany malagasy riko mbola namelaka taratasy zay ihany 2 mai fahampatsaivana farany hoe rehefa tsy ekenareo le roapolo dia raiso amin'ny 720 tamin'ny taondasara rehefa tsy zany ny fampiakarana fanavojana dia mijanona amin'ny rafitra taloha taratasy faharomia zay tsy nisy ihany le izy mbola nikiry biby no baolina ihany ny zareo ny 7 mai tadio tsara fa anaty règlement généraux dia milaza tsara fa rehefa ninina ato izy ato azonareo dorevana rehefa aveo fa ary izy mbola milazanao baolina amin'ady dia efa teneniko eto fa tsisy lalao azo atao zany raha tsy mahazo lalana amin'ny rugby malagasy ato amin'ny article 1 ato zany ato kely izy hoe seule la fédération malagasy rugby et ses structures décentralisées peuvent organiser ou donner une autorisation à des événements rugbystiques compétition ou match au tournoi Madagascar mazava zany fa raha misy zany ka ny ligue zany ao ambany fe ato izy dia milaza fa raha au niveau international dia fédération malagasy rugby sy national régional dia ny ligue niveau communal dia section mazava zany fa raha misy zany lalao atao dia tsy maintsy maka alalana ny fédération mbola andika lalana indray zany ligue na nalamanga mbola voasazy io amin'ny alahady efa nisy ny fampiatson'ny fédération malagasy ny filohan'ny ligue nalamanga tao aorian'ny sazy izay anomena azy kanefa tsy namaly izay fampiatsona azy izay ny tenany ahina hiteraka sazy ho an'ny taranja baolina lavalava eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena nefa ny tsy fisian'ny fifaninanana vokatra izay disadisa izay toy izao ny fanampanazavana momba izay nanasazy amin'izay ny malagasy rugby raha voasazy zany ny ligue mba tokony raha ny tena izy
araky nyteny vice président tao sursi toko tsy tonga teto akory izy nananatrika an'le kodisy na nitondra fonana tamin'le sazy nambany hoe nanazavakory raha niantony a nanovany an'le fandravana lalao fa de miziriziry any misy ny firesahan'ny membre ato anatin'ny fédération nanelanelana ihany pampanelanelana am'ireo section reo la zao président akaty tondra an'le résolution tamin'ny 24 mai manaky an'le roapolo de aloha mifona sy mifandamina amin'ny fédération a alama zay lamina ka tokony andeny lalao valy teny de hoe tsy hoany izy fa ady ambony nanaova de ady ambony tokoa aloha zany atoritory am'izao a tsy fantatra zany mbola ady ambony zany manle voan'le hiditra am'le note tam 14 mankony zay nga mbola ady ambony ve karaha tiako apetraka aloha de zao raha sanatriny ka voasazy ny rugby malagasy tsika mianakavy any miara voasazy fa tsy rakoto tsy raha be rery le rugby mihitsy zany voasazy manana mbola programme malagasy rugby a zay rava aloha tokony efa tamin'ny mois de juin zany a nisy trêve de tokony nisy compétition na asyety a lehilahy sy vehivavy a ny lehilahy any ny vehivavy any moa ny vita anao compétition international ny vehivavy a amin'ny septembre asyety io lehilahy amin'ny novembre karaha ikorotana nefa tsisy baolina zany fa fandirarera amina resaka décret sy ny karazany eto a dia injera teo malagasy rugby any nyrihatra aty any nyrihatra hoe tsisy baolina mandeha mankatso makaroa fa le sazy le olona sy adalan'le olona tsisy mijery mihitsy inona angeny na voasazy an'le olona reo zay manaiky ny article 60-61 fa nanina ministère raha ny tsy nandray andraiky raha nomeny 23 zay nanasa 23 mai a zay nge 9 juin vo nanangana comité ad hoc ny tsy fandraisana ndraikitry ny ministera ny fanatanjahantena no natonga ny fédération nanangana ny komity manokana izay ikarakara ny fifananana amin'izao fotoana nefa dia nilaza ny ministra fa tsy ara-dalàna ny nananganana izany nanamafy anefa ny fédération fa ny fifananana izay karakarainy ity komity manokana ity ihany no manan-kery amin'izy ireo raha itsika ny fanazavana momba izay tsy niala tao anaty rafitra tsy niala tao anaty réglementaire ny fédération raha nanendry comité ad hoc satria zay nylazaina fa tsy voalaza anaty fa pahifan'ny ministère namenay ministère inge le taratasy hoe voasazy reo tsy nandray andraikitra izy ao anaty principe na règle administratif rehefa mahazo taratasy anao ka tsy mamaly de namamanaiky de zay no nitombotso ambony rugby satria zay mamalagasy ny rugby azy de nandray zay ny comité ad hoc ilalao any anao championnat zay ihany misy ao andreo tsisy akoatran'izay ary namenay ministère ny anaran'ireo hoe reto zany le izy fa ny mahagaga aminay am'le izy de zao a ohatran'le nijara ty ny ministère atao a tsy azonay mihitsy zany satria ohatrany lasa resaka olona le izy a fa tsy resaka mihitsy ny hoe sazy ara-panatanjahantena sazy ara-panatanjahantena ny raisa malagasy rugby ary voatonona atao anatin'ny lalàna mifesy statut ny réglement généraux zany tantara fotsiny mamerina aminao refa le ligue nalamanga de tsy te alala mihitsy ny rafitra ambony misy azy raha tanao championnat izy tatra am'reny la zany championnat mbola tsy nakalana tamin'ny fédération izy nandray maraina raha anao baolina zay sarotra nge miara-miasa amin'ny loatra zany nandefitra ny fédération eteto hoe raha tamin'ny 27 janvier fédération lany vaovao valo tamin'ny 18 février any voatonona teto ny membre tsisy championnat vita ny hatramin'izao e vo tamilady ane ny comité ad hoc nanokatra championnat za de miteny malagasy rugby tsy akatohan'izany lalao amin'ny lady zany ataon'ny ligue nalamanga voasazy teo aloha zany fa na tsy voasazy ary izy a tsy naka autorisé taty amin'izany lalao zany vomaika moa voasazy tsy ekenay zany ny lalao ekeny ataon'ny ad hoc amin'ny lady ihany lalao eken'ny malagasy rugby satria ireo any no nomen'ny fahefana amita ny lalao zay tsy maintsy atao dia izay vaovao izay ihany koa tompo klasy toboko vavy no mamasina ny fampahalalam-baovao antsika isorana ianao izay nanaraka izany hatramin'ny farany Radio Antsiva. Spaghetti pena maciro, spaghetti Francia, una pizza da qualité, spaghetti Francia. Sumirecchi da kita, murandra una, mitumbu tsara, mura masaka, avitana karazan sakafo, spaghetti Francia. Mapirea tskachabe, spaghetti Francia. Spaghetti Francia, safidku, safidintsika.
parabola ndray zao ny tena sura mila engagement ve mila décodeur 0 ariary sura fa zay vao teny ivoaka ny sary sura oya oe sura idirana idura sura sura Parabole Madagascar tsy misy engagement sady maimay pona ny installation manatona ranom-paninjary na atsony 23 261 61 Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Publicité. Rotsorotsina antsiva miala sasatra vetivety miaraka amin'ny radio antsiva isan'andro ao aorinan'ny vaovao atoandro. Rotsorotsina antsiva fandarana ny lorananao ireo hira malefadefaka hiatrehana ny tolakandro.